Oy Monseigneur Benjamin Marc hoe manomboka iniany ny ho avy fa tsy amaregny. Anio ny ho avy fa sy rampiso raha rena tokoa izy. Zegny ny afatra, niany ny ho avy fa tsy amaregny. Tadidinareo zay, anio ny ho avy fa sy rampiso. Otra fa hafa nareo mihaino anazy angamba. Anio ny ho avy fa sy rampiso. Azavay, sara ny anio, zany hoe arena ny anio, sara ny anio, sara ny ho avy. Resadresaka iaranao amin'ny Monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio Fagniry. Arakaraky ny anionao zany a, ny androany no mahatsara ny rampiso. Manomboka iniany no ho avy fa tsy amaregny. Ka noho izany tandremy sara ny anio fa ny anio ny ho avy fa tsy rampiso. Zegny ny afatra. Qui est comme toi, ô Éternel, qui d'autre que toi nous vient du ciel? Qui est comme toi parmi ces dieux, n'accomplissant que des merveilles? Faly miarabanao zegny magnaraka izao fandaharagna vokarintsika atolotra ho an'olo jiaby izao. Mitoy ny fagnarantsika, ny fagnampodianantsika mitandregny ny fizotran'ny fankalazagna ny GMG Madawity tao fianaran-tsoa. Sambatra ny madio fo fa ahitan'Andriamanitra izy. Mateo 5:5. Ny atolotra ho antsika amin'ity andranany ity dia ny katesizy izay nataon'ny Monseigneur Benjamin Marc Ramarson tsara ho marina fa alakamisy 17 septambra 2024 nanomboka teo no nanaovana ny katesizy nandritra ny 3 andro isaky ny maraina amin'ny 9 ka hatramin'ny 12 ka tamin'ny ity alakamisy 17 septambra 2024 ity dia tagny amin'ny site Masinday André tagny Ambatomaina no nagnanaovan'ny Monseigneur katesizy. Ka izay katesizy zegny no averina itandregnesantsika amin'izao fotoana izao ka asaigna anao agnaraka izy ty hatramin'ny farany. Iaraka hitsangana antsika anao ny vavaka fanombohana. Ry Andriamanitra ray be fitiavanao, atolotra ianao ity fampianarana izay atrehanay izao. Mifona aminao izahay tamin'ireo zavatra tsy mety nataonay, tsy nifanaraka tamin'ny sitraponao. Mangataka amin'ny fanainao masina izahay mba hirotsaka aminay tsirairay avy. Ianao ry Jesosy no anoro sy taridalana anay amin'izay fampianarana atrehanay izao. Koa engany izao katesizy ianaranay izao mba tena ahitanay ilay tena fitiavana sy asambarana ny entin'i Jesosy Kristy. Izao vavaka ataonay izao dia akambanay amin'ilay vavaka tsara indrindra anampianarin'ny tompo nanao hoe rainay any an-danitra. Mamasina ny anaranao, ho tonga ny fanjakanao, ho tanteraka ny sitraponao, ety ahatany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay aniny anay isan'andro, avelao fahotanay, tahaka ny amelanay izay nanao ratsy taminay. Aza velanao azy ny fotoa mandratsy izahay, fa manafanay amin'ny ratsy. Amen. Tsy adinay ihany koa ianao ry Masiny Maria, ilay rem-pitaridalana sy mpanome soanay, ka ho vetesinay eto indray ilay fiaraban'ny anjely manao hoe arahaba ry Maria, fena soavana, ny tompo ao aminao, nosoavina no vehivavy rehetra ianao, ary nosoavin'i Jesosy nateraky ny kibonao. Masina Maria ren'Andriamanitra, mivavava may mpanonda, ankehitriny ary amin'ny andro afatesanay. Amen. Ataotsika ny hira avia ry fanahy masina. Avia ry fanahy masina, arontsaire abenamany ambonitra ny tsirim-pazavanao. Avia veriray ny mara
fanomezantso aviare pisolo vavanay aviaia rifanay masino arutsaire aviananananitra nitsiripazavana fanay masina fanay masina fanay masina masin-da Joan Paul faharoa rifo masin' Jesoa. Misaotra ny solotena avy eo amin'ny centre d'accueil ny collège Saint Joseph de Cluny isika dia tataka amin'izao ny fizotry ny fandaharam-potoanatsika amin'ny tapany voalohany. Misy moa ny resadresaka izay ataony evekatsika izay resadresaka tsy ho lava fa manandanja, dia maneranirana an'izay misy ihany koa ny fialana vokona satria mety misy ny tehatory, dia maneranirana an'izay sika zany mba misy fotoana miala visaka kely. Dia aorian'ny fampianarana dia misy ihany koa ny fiandrasana ny fanontaniana avy any amin'ny tsirairay, dia zay fanontaniana avy amin'ny tsirairay izay dia mba ezahantsika mba atao fanontaniana mba fanontaniana mahakasika ny fiainan'ny tanora, mahakasika indrindra zany atsika indrindra mahakasika indrindra izao fiaonam-be ataotsika eto amin'ny diocèse ny Fianarantsoa izao, dia mba tsy misy fanontaniana ohatra ny hoe isika katolika mivavaka amin'ny sary vongana angamba fanontaniana efa voavaly efa ely zay fanontaniana tahaka an'izay zany mba tsy averina intsony fa mba fanontaniana mba manandanja angamba ny azo ilazana azy. Nefa mialohan'izay dia alohan'ny andraisan'ny eveka izay fitenenana izay dia tonga eto ireto tanora maromaro ireto avy amin'ny diocèse maro eto Madagasikara. Izy ireo dia ao amin'ny volontaire, izy zany no hanolotra ny eveka sy ny mombamomba ny eveka izay ho atsika. Dia tonga eto amin'ny sititsika moa izy nanolo tena hiara-iasa amintsika amin'izao conférence arahana eto androany izao. Dia ireto avy ny anaran'izy ireo: i Jean Paul avy eny amin'ny diocèse ny Morombe, i Faniry Dominique avy any amin'ny diocèse n'Antananarivo avy eo amin'ny tanora marialy Vincentiane, i Hiasina avy aty amin'ny diocèse ny Fianarantsoa, torak'izay ihany koa i Romialda avy eto amin'ny diocèse ny Fianarantsoa, i Deraiva avy any amin'ny diocèse ny Tsiroany Mandidy, Rich avy any isolotena ny Acume Tananarivo, Iando avy any amin'ny Don Bosco, i Vato aéroport, i Aina avy eto amin'ny diocèse ny Fianarantsoa, i Stanisia avy eo amin'ny groupe Vahitra, i Cyprien avy any amin'ny diocèse ny Hiosy, ary Jaofenselin Angelo avy any amin'ny diocèse n'Ambanja. Ireo zany no tanora tonga eto hiaraka amintsika mandritra izao katesisy izao, dia avy hatrany dia omeko azy ireo ny fitenenana. Ya, misaotra ny tompon'andraikitra fanentanana nanome fitenenana anay. Efa mandeha dia mandeha tokoa ny fotoana. Voalohany indrindra dia faly miarahaba anareo rehetra rehetra tonga eto amin'ity centre Xavier ity ny tenanay volontaire. Hitra amin'ny katesisy tsika, faharoany zany rehetra zany nefa ny tsara raha fantaritsika ihany hoe iza moa ty ray aman-dreny am-panahy hitarika an'ity katesisy tsika androany ity. Ao nefa mahalala fa ihany koa mila ampahafantarina an'izay. Famintinana tsotsotra no ataona eto. Ny anarany dia Monseigneur Benjamin Marc Ramarson, eveka ao amin'ny diocèse ny Atsiranana. Monseigneur Benjamin Marc Ramarson, diocèse Atsiranana.
izy io dia teraka tamin'ny 5 avril 550 tao Manakara. Ny communauté fiaviany ny daty naterahany Monseigneur Benjamin Marc Ramarson 5 avril 550 Pasoare tao Manakara. 25 avril 1955 tao Manakara. Io zany daty sy ny toerana naterahany Monseigneur. satapolo taona zegny. Ny communauté zany hoe ny communauté misy anazy dia ao amin'ny communauté lazariste. I Monseigneur Benjamin Marc Ramarson dia tany Manakara niteraka, fa ny fiaviany dia any Fort Dauphin. Ny diocèse Natsiranana zay iasana amin'izao fotoana zao dia teraka tamin'ny 14 septembre 1955. Niara-teraka zany. 20 septembre 550. Io no fotoana naterahany diocèse Natsiranana zay iasany eveka amin'izao fotoana zao. Farany dia nisy hafatra napetraky ny eveka taminay teo, hafatra zay mety efa amintsika rehetra. Dia misy karazany roa zany hafatra zany. Ka ny hafatra voalohany dia hoy izy hoe lazao ny tanora hoe mivavaha ho azy. Merci e. Ny hafatra faharoa dia zay omeny antsika amin'ny katesisy rehefa avy eo fa misy secret, zay ny filazany azy. Misy secret omeny ny tanora rehefa avy eo. Dia ny lohahevitra amin'ny katesisy no rahantsika rehefa avy eo moa dia fahitantsika any amin'ny boky kely any fa mahakasika ny tanora manoloana ny antso amin'ny fahasambarana voalasan'ny vaovao mahafaly. Dia nisaotratsika rehetra dia mampifisana ihany filazana nataon'ny mpanentana teo mandritry ny katesisy mba tsy hisy vezivezy fa saminy eo amin'ny toerana misy atsika tsirairay. Saotra betsaka. Dia omenanao avy hatrany ny fitenenana Monseigneur. Mbola tsara e. Akory aby miara misaotra an'Andriamanitra isika ka afaka mivory, afaka mivavaka, afaka mandalina ny finoansika. Iresaka sambarana isika dia ataoko fa efa matosika misaotra dia efa masiaro sambatra. Ary raha mahita ny soranareo io za, mahita ny endrikareo io dia efa mahita tanora sambatra e. Merci. Ka alohan'ny resana nefa misy fanamarinana kely, sy de teanao conférence a fa fandalina mpinoana moa ny atao. Ka noho izany a ny finoana no banjintsika marina nisy lohevitra teo. Ie, ny tiako fanamarinana le nilazaina teo iny a iriko a hoararotsika zao fotoana izao a mba andalianasika finoansika. Ka zay fanontaniana rehetrarehetra na de sy mikasika ny lohevitra io azy dia azo sika apetraka mikasika n'izay finoana izay a fa araky ny voalaza teo a mba aza lay fanontaniana mahazatra. Naka ohatra mizy ataoko fa marina zay hoe io ndray renay rehefa miresaka amin'ny tanora namanay de hoe mivavaka amin'ny sarivongana nareo katolika mbe fa nibesaka angambany mompe rehefa namalin'izay fanontaniana zay a mba aza ola misika amina zavatra ohatr' zany zany ny fanontaniana fa misy ventiny araky ny fomba fitenisika tanora. Ka alohan'ny ny resaka rehetrarehetra ary a apiditra sika ao anatiny misy de teantany fanontaniana sotra de sotra sady zay koa mako ny fomba fampianarako sy ianao zavatra mavesatra fa manjary mampatory. De zao ny fanontaniana voalohany tika opetraka. Artisy fanontaniana valiana ambava fa mitanana asangano ny tanany zay sy te ho sambatra to sy mahita tanana mitsangana. Asangano ny tanany zay te ho sambatra zany voalohany. Mazava zany ny resaka eto fa samy te ho sambatra asika de safidy hoe ay zary ny tena sambarana. Dio indrindrary ry tanora zandry malala, mahatanora ny tanora maro ny zavatra rehetrarehetra isehony zany hoe mahatanora zany a fa ny mahatanora ny tanora
dia feno fanantenana. Raha tanora sisy fanantenana efa soaraka rahanay zay, efa very zany mahatanora azy. Zay ny mahatonga na de efa antitra za tanora lalandava satria sy tokony very fanantenana. Zay efa zay karevo anankiray zay. Tanora sy maintsy feno fanantenana, ary zay ny mahatanora ny tanora zay. Ka avy miainga amin'io tsika zany a no andinika hoe ahoana ary ny amalinany zay etaeta sika tanora zay, zay hoe mba sy ho ataoko amin'ny teny malagasy mahazatra izy, mba sy ho isy déception. Teny malagasy ka izy teny malagasy mahazatra ka le izy mba sy ho déçu sika. Zay manko ny fahadisom-panantenana, ny contraire ny sy ahitana ny asambarana zany a. Rehefa déçu anao, raha tratry ny déception anao de malahelo. De ity misy zavatra niseho ao amin'ny evanzely. Hitanareo fa io evanzely io zany a tena ny fiainasika misy io. Zay krevaro zay ny evanzely a tena fiainasika io, ary ho ambarako aminareo fa izay tokoa no lalana makany amin'ny asambarana ao amin'ny zay mahavaovao mahafaly azy. Evanzely mira égale vaovao mahafaly, zany hoe sisy déception zany ao amin'ny evanzely. Raha mandray ny evanzely ianao, raha mandray ny evanzely oa. Zay ny secret fahatelo zay de toizanareo izy na fahadimy na faefatra rehefa avy eo, fa izara secret io no ataoko koa amitsika. De ity zavatra niseho ty fa tsy fanoarana nataony Jesosy fa zavatra niseho misy, ary ahitasika fa ny fampikasoka tamin'ny tanora Jesosy, ary nanome vahaolana hoe ity mba sy ho déçu ianao. Zao ary le tantara efa ianinareo ihany izy ao Marka 10 manomboka amin'ny 17. Noho ny voaka i Jesosy de nisy lehilahy anankiray, de ataovy hoe tanora ny tena marina izy io, ary mety vehivavy koa, fa lehilahy moa niona tamin'i Jesosy. De resika amizay ny dodododona ny doalika teo anantrehany ka nanontany azy hoe ry mpampianatra sara ô, inona no ataoko azahoako ny fiainana mandrakizay. Hitanareo efa misy fanazavana zay hoe fiainana mandrakizay fiainana io koa zao de tianytany aho hoe iza sy te hiaina amitsika. De mazava ho azy sisy anangatanana, raha anontany aho iza ny te ho velona te hiaina, de samy manangatanana sika. Zay zany le fiainana, zay misy ny fiainana zany ny misy ny tena sambarana. Fa mbola ho alalintsika zay rehefa avy eo ary tsy fiainana mandaly fotsiny fa fiainana mandrakizay. Zany hoe sy ahitanao déception misy zany, ary zay ny asambarana amin'ny lafiny anankiray. Tanareo sy mety manko ny famaritana negatifa, sy ahitana sy mety, tokony hoe zavatra positiva zany ny tokony valiteny, ary zay ny tokony ho resansika. Lazaiko dia toizatsika zany ary hoy Jesosy tamin'ny lay tovolahy zany, nahoana no ataonao sara aho, sy misy sara afa-tsy Andriamanina. Donc zany raha misy ny asambarana de tsy maintsy avy amin'ny Andriamanitra zay. Mbola alalintsika ihany zay rehefa avy eo, ary ianareo koa metraka fanontaniana. Fantatrao mididy hoe aza mijangajanga, aza mamono olona, aza mangalatra, aza mety ho vavolombelony tsy marina, aza manambaka, manajany rainao amandreninao. Avy amin'ny didy folo. Fa ny didy folo ny tena dikany décalogue, ny dikany hoe décalogue logos hafa ny logo azapitovina logos dikan'izay hoe teny folo, teny manambara fiainana zany, teny folo
avy ao amin'ny exode. Asika moa sy ametraka an'izay a fa fantatra asika fa matoa izy didy zany a manambara hoe tiany lalana. De hoy ny navaliny lay tovolahy tamy Jesoa, mpampianatra o, mpampianatra manoro lalana zany, ataony mpampianatra Jesoa. Atry ny fony kely aho no efa nitandrony izany rehetra izany, lalana makany amin'ny asambarana zany, satria efa nisy safidy. Mbola hoazava isika koa zay a, fa mitaky safidy koa ny asambarana, satria mety misy fitapitaka asambarana fitaka zany a, asambarana diso a, io le ataosika hoe rendrarendra ka mety mahavoafitaka. De atrany fonikely aho a no nitandriny zany, de nijery azy Jesoa ary de ty azy. Hitanareo zay a, lay fitiavany Jesoa asika tia tanora tena tiany Jesoa. De hoy Jesoa tamin'ilay tanora zay nitiavany, io zany le secret nambarany Jesoa. Fa ho afakafaka isika izy manomboka am'izao a, zavatra iray lohany sy ampy aminao, mandehana amdio ny fanananao rehetra, de omeo ny mahantra, de anandrakitra any an-danitra ianao, raha efa izany avy anarakay. Ao zany a no tena secret a amin'ny lalana makany amin'ny asambarana. Io zany no fakafaka isika amin'ilay lohevitra hoe ny tanora manoloana ny anso amin'ny asambarana. Isika rehetrarehetra zany a, araky ny hitasika teo a, dia noarian'Andriamanitra mba ho sambatra ka ao anatisika ao zay etaeta zay. Ary zay ny dikany hoe noarian'Andriamanitra mitovy endrika aminy sika. Zany hoe ny endrik'Andriamanitra dia endriky ny asambarana. Ary zay ny dikany hoe sa ny edena. Mety sa io de hoe eritreretintsika fa ny tena hoe mahasa zany hoe tontolo ny asambarana. Noarian'Andriamanitra isika ho sambatra. Ary hoy Masindao Augustin hoe sy tony ny fosika raha sy ao amin'Andriamanitra. De apiditra sika amin'ny lohevitra zay rehefa vaveo. Hitanareo a, ny fo io zany ny centre lehibe io, ary zay no mahatonga ny papa amin'izao ampivoany tsara tany Brésil izy a, nanome lohevitra anankiray, dia any Cracovie izy a manome sika lohevitra hoe sambatra ny mpampiavana fa ansoina zanak'Andriamanitra izy. Eto ampivoany eto zany izy a no milaza amin'ny asambarana valo a, sambatra ny madio fo. Le fo zany a misy dikany sarobidy io a am'izay hoe asambarana izay, satria ny fo ary dia isika malagasy tsara zany amin'ny teny ampiasaisika, ny fo voalaza eto a sy lay tova, karaha hoe amin'ny teny français fo hoe le tova, organe, sy lay organe zany ny tena tia nambara amin'io a, fa ny mahanao anao. Zay le mahatonga hoe sitrapo, mamindra fo. Le sambatra ny madio fo zany a, tenenao manontolo zany no ambaran'io fo io, ny mahanao anao. Ary ho azava isika moa zay a, ny fandaharam-potoana moa tsy haiko tsara raha mitohy aminareo ny katesisy ataoko a, hitohizasika izy amin'ny fotoana manaraka, fa izery momba ny asambarana isika. Fa de nyzao a, de fa ao an-tsaisika zany zay hoe lay fo no toerany mahasikasika, raha nahary asika ary hitovendrika amitsika Andriamanitra, de ao no itoerany zay fivelarana zay. Ary zay no mahatonga ny hoe raha niendrik'Andriamanitra de fitiavana, de ao amin'ny fo ny toerany zay fitiavana zay a, ary ao amin'ny fo no ivelomasika n'izay asambarana izay. No arian'Andriamanitra ho sambatra asika miaraka aminy, ary zay no antony naharian'Andriamanitra asika sy nahary asika sy ho sambatra Andriamanitra. Ary profony zany a
mangetaheta n'io asambarana io sika. Maninona moa sika ny mangetaheta satria lavo tamin'ny fahotana. Rehefa lavo tamin'ny fahotana sika, io le fatana tamin'ny fototra dia nisaraka amin'izay asambarana izay. Raha atao amin'ny exemple sosotra izy zany a, hitanareo zao amin'ny resaka tontolo iainana sika matetika, environnement. Ny environnement zany lay fo, de rehefa nidorana tanety zany lay fo, zay le fotana. Hitanareo ny tanety afo, ary ny vokatry n'izay afo zay mety, de rehefa misy sarina demony sy mba misy sarina demony fosy. Fa natao ho mety, sy hoe mety ny rasy fa sy maneho lay azavana. Ny mety mandray azavana de ohatra hoe rakotra ao zany lay azavana. De hitanareo may ny tontolo rehefa avy eo, de sisy zavatra misirosony. Dio le atao hoe amin'ny teny français hoe pollution. De noho ny fahotana zany polluer zany ny mahasikasika, zany hoe olombelona natao amin'ny asambarana lasa polluer, rasy maloto zany ny tontolo manodidina an'izay fosika zay. Ohatra fosiny zao sahirana sika omaly tratrin'le pollution vovoka rehefa nanao ny eucharistia teo amin'ny complexe, ohatra moa iny matavitapaka, fa polluer rakotra ao zany ny fosika dia sy mahita ny asambarana isony. Ka raha atao amin'ny teny hafa zany zay rehetra zay zay ao amin'Andriamanitra no sambatra, ary zay no natonga n'ilay tovolany renesika teo nahita hoe ity zany ny tena asambarana, ity rangahy ty zany no ahafahana mahafantatra ny asambarana. Nanatona ny Jesoa izy de nilaza hoe ry mpampianatra sara o. Dia Jesoa nilaza hoe tokana ny sara satria loharan'ny asambarana dia Andriamanitra. Ka zay misy an'Andriamanitra zany no sambatra. Dia izay no mahatonga azy hoe ahoana no ataoko azahoako ny fiainana mandrakizay. Fiombona raha amin'Andriamanitra zany no asambarana. Secret faefatra zay sy miombona amin'Andriamanitra zany na inona ny asambarana ataony na inona ny asambarana kasany na inona ny asambarana hitany raha sy mampiombona amin'Andriamanitra zay dia déception foana no vokany. Hitanareo amin'ny evanjely fa tsy nivakiko izy de nilaza ny evangelista sy Jesoa ny nalahelo fa ilay tovolahy satria manan-karena izy, ao zany nanaovany ny asambarany, dia nalahelo izy. Hoy ny evanjely sy nivakiko tia nampahona azy, nampalahelo azy zany teny zany fa nanan-karena be izy ka niala tamin'ny alahelo. Desu zany izy tamin'ny valitenin'ny Jesoa. Izy zany de nanateny hoe zao nataonao, zao nataonao, zao nataonao. Ary zay moako zao no atonga sika amin'ny hoe le valiteny ao amin'ny boky, hitanareo na amin'ny boky ao misy ny lohateny hoe fahasambarana voalazany vaovao mafaly. Hitanareo zany fa mety misy fomba fizery ny asambarana anankiroa. Ny asambarana manko tokony ho tokana. Zay koa zany raha zandry malala ny tokony fantatra sika. Si possible misy wisy asambarana anankiroa, sy maintsy tokana ny asambarana satria ny zavatra feno sy mba ho anankiroa. Rehefa feno de feno. Ho indrindra masombavy tery izy
raha ny teny momba ny fahasoavana izy satria ny fahasoavana manko a zavatra anankiray, ny fahasoavana koa de fiombonana amin'Andriamanitra, ka fiombonana amin'Andriamanitra zavatra anankiray tahaka an'izany koa fahasoavana ny asambarana, fahasoavana ny asambarana tokony tokana io. De nisy nanontany azy hoe maninona ny sasany a mahazo zavatra fahasoavana kezabe, ny sasany ohatra fahasoavana kely. De ny teny izy hoe manazava azy sotra koa na ny masombavy Terezy a, de hoy izy hoe afaka ialina. Io manko ny problème ny asambarana io, rehefa feno a sy tokony misy ny fialonana, matoa mbola misy ny mialina de satria sy feno izy, sy feno ao aminy zany a de tadiaviny ny hoazony zay okilany eo, de iry zany sambasambatra kokoa satria satroka ohatran'izao ny azy, sambatra kokoa monseigneur satria satroka kely ny azy. Nefa za zao mahita hoe amin'io masoandro io a, io satroka misy ravina io zao no tena tsara. De misy koa mety mialina hoe ny kasikatoko any tiako fa sy kasikety. No ny sy fahafenona zany a, no ny sy fananana an'izay afenona zay no mahatonga ny felona. De hoy masombafy Terezy hoe raha nresaka an'izay fenony ny asambarana sy ny fahasoavana zay, afaka ialina ny barika feno ve ny vera feno. Aiza moa ny tena lehibe, ny barika sa ny vera? Ny barika ny lehibe. De hoy izy hoe raha feno ve ny vera afaka ialina ny barika, aiza ny anasinan'iny rano iny trony anatin'ny vera ao. Ka mitovy ny afenony ny vera feno sy ny barika feno, ka matoa mbola mialina dia satria sy feno. Ka izay indrindra raha zandry fataro zany a fa sy misy 3000 bonheur mandanga zay milaza aminareo hoe misy 3000 bonheur na 40 000 na 3 millions. Il y a qu'un seul bonheur, un vrai bonheur. Sisan'izay a fahasambarana sandoka daholo. Ary eo indrindra zany ny tena mila mitandrina asika tanora. Ary zay nambaran'i Jesoa an'ilay asambarana valo. Ka misy zany a asambarana sandoka, zay zany fataro zay. Io zany ny tena mila mitandrina asika. Misy ny asambarana sandoka, misy ny asambarana tena izy. Ary de zay no sy maintsy fatarisika hoe ahoana ary zany hoe asambarana sandoka sy ny asambarana tena izy, ambaran'ny evanjely. Fatarisika teo zany a fa ny tena asambarana zany a dia sy tokony piraté misy. Il y a pas de bonheur piraté. Sisy resaka piratage io manko malaza amitsika. Tena original zany ny bonheur tokony tadiavina. Zay raha zandry, oko bonheur original fa aza mitady bonheur piraté. Piraté fantatra asika de mazava ho azy a mamatapantanany fosiny ny hafarana. Ary déception, ohatranareo zasy manao publicité mividy ainareo zay a après 3 mois zay karaha sy ay ampiasana koa ty telefoniko ty zegny satria marka piraté. Oka zany bonheur sy piraté ny bonheur tadiavisika. Raha mbola tanora zao hoy aho hoe ny tanora manana fanantenana, ka fanantenana ko tandremana sy ho déçu de oka sy bonheur piraté. Kino atao hoe bonheur piraté? Zay zany ny tokony ho jeresika araky ny ohatrany nataon'ilay tanora teo ahafantarasika an'izay. De efa napetraka asika moa ny fahamaritan'iny hoe zay misy an'Andriamanitra, zay tena izy, Andriamanitra tena izy no misy ny tena bonheur. Fa raha sy misy an'Andriamanitra zay dia bonheur fosika, bonheur
sandoka fahasambarana sandoka dia hoy indrindra ary Jesoa aka ny asio ira kely ngamba alefa ira kely ngamba asika mpiantoka mpanentana tena siahoana asika animateur kay so de fa matoritory asika ao asisika ira anankiray mba miara-mitsangana kely sika de ataosika ny raha faneva tapany voalohany fosiny alefa 1 2 alefa de ataosika ny rythme oe alefa matrapiampiany teknisiana mandefa mira ataontsika le icri nataontsika teo zay ety tsika rehetra atao mavempo aveno iafavary isaroatelo zay teaka maveo tsika rehetra aoa averantsika nday ale ny foko ny fonao ny fontsika tsy maintsy madio asintsika fietsika ny foko ny fonao ny fontsika tsy maintsy madio averina mave ny foko ny fonao ny fontsika tsy maintsy madio aoa eo ihany fa mbola asintsika le irafaneva mietsiketsika tsara merci ao sika be mbolao be ao sara be zao ary ny resaka ao teo misy ny asambarana sandoka ary asambarana tena izy sy zay de zao inona ary ny asambarana sandoka sy ny asambarana tena izy ny afatarana azy ny asambarana ambarany zao tontolo zao ary mampilendalenda mahavoasarika dia mikasika zavatra ary zavatra ananana fa ny fampianarany Kristy kosa lay asambarana mampiombona asika amin'ny Andriamanitra satria ilay asambarana ambarany zao tontolo zao ny fahendreny zao tontolo zao zany dia asambarana mitondra am'izay hoe zavatra ananana
ka mampisaraka amin'Andriamanitra. De nisika ilay tantaran'ilay tovolahy teo, izay lay atao hoe arena santoka zany, zay hoe ity arena aka ohatra mao rehefa avy eo fa ny asambarana tena izy mitondra amin'ny fiombonana, arena sarobidy ihany koa izy, arena sarobidy izy a dia sy mba fananana fa fiainana ary toetra hitasika amin'ny asambarana valo zany. Zay mahatonga an' Jesosy milaza hoe sambatra ny mahantra am-panahy, zany hoe ny mahanao anao zany zay, ny toetranao ny asambaranao anao fa sy ny fanananao. Io le lazainy masin-dahapôly amin'ny Koretianina Koretianina voalohany toko 17, na manana an'izao rehetra zao azao ka sy manana ny fitiavana, iny lay fo, le fitiavana dia mikaransana fosiny zay, zavatra ety ivelany zay. Fa ny asambarana zany a raha mitondra ary mampivelatra ny mahanao anao, ka atonga anao tena olona feno, le nilazako teo iny zany hoe ny afenona. Fa iry na de manana arena fenotrano azy anao a, lasa kely hitasika ny tantaran'ny Zake, manana an'izao rehetra zao izy a, de niakatra mba te hitan'i Jesosy satria te azony ny afenona, afa nylazain'i Jesosy midina ianao. Zay le secret ny momba ny fitadiavany ny asambarana, mety sy hotratritsika ny hoany zay a, fa ambarasika teny zao anefa zay hoe ao anatin'ny fanetretena no azahoana ny toetra, azahoana ny asambarana. Ny asambarana santoka zany a lay arena fanangonan-karena, fa ny asambarana tena izy a de zay toetranao ka velarin'i Jesosy, ary izay no mahatonga an'i Jesosy hoe amidio ny fanananao rehetra, tsy maintsy vita zany ianao aloha, tsy maintsy vita total, araky le lazainy isika amin'ny vocabulaire sika tanora, tsy maintsy formaté zany ny disque dur anao a, zay vo afaka ho fenon'ny Jesosy, ahazony afenona, satria rehefa feno ny disque dur zay a de fa saturé. Zay le ma problème an'ilay tanora teo igny ake, saturé ny disque dur de sy tafiditra sony Jesosy, ka raha tianao azy azo sambarana ianao a, sy maintsy formatena, ary zay le batemia, zay le vocabulaire sosotra ho any ataoko a, so de anahirana sika loatra koa, fa zay le hoe sakramenta, zay le sakramenta ny fandalina-pinoana iformateva sika zany a, de anjary kristianina isika. Inona mono maha kristianina? Mpanaradian'ny Kristy, ary ty zay reo zandry malala ny secret tiako atao, zavatra fantatrareo ihany. Ka rehefa ao anatin'ny fo i Jesosy zany a, sy maintsy formatena zany ny fosika. Enonareo sara moa ny tenin'ny Jesosy a, izy sy nampiasan'izany vocabulaire asika zany aloha izy e, fa ho indrindra izy ny ansiny vahoaka nakeo amin'ny Jesosy ohatra asika zao zany, ka nanao tamin'izy ireo hoe meno ay anareo rehetra ka mahafantara. Hitanareo tenin'ny Jesosy a, mety antany anareo aiza zany monseigneur anareo zao, jerenareo a sy taoko ny toko fa enoy io vakiko io fa sy voasoratra ny soratra ny toko, de hoy izy hoe meno ay anareo rehetra ka mahafantara sy ny zavatra ny velany miditra ao anatin'ny olona ny mahaloto azy, pollué zany, fa zay mivoaka ao anatin'ny olona ny mahaloto azy, ao anatsika ao zany lay fo, sy maintsy diovy ny fanahy masina. Eka izay le formatage asan'ny fanahy masina, sy maintsy manaiky sika, ary zay ny batemy, ary zay ny confirmation, ary zay no andrasa sika raha zandry malala amin'izao pèlerinage GMJ Mada 8 fa aza tao Mada fahavalo zany, sy fahavalo ny Mada, tena tokony toavy sika ny Mada ny Madagasikara, ko ataonareo Mada fahavalo, non, atao Mada 8 izy fa sy mety le fahavalo.
dia ny fanahy masina zany a avokatry nyzao pelerinage fivahinina masina izao a iformate asika mba ho Kristy velona isika, ho Kristy zanak'Andriamanitra, ho fahazavana sy fanasina koa isika lay fosika zany a, ary zay no homanisika amin'ny asabosy ka anaovasika andresasika ny sakramenta ny famindrapon'Andriamanitra, amboarin'Andriamanitra zany ny fosika. De hoy izy hoe sy ny zavatra avy any ivelany miditra ao anatin'ny olona ny mahaloto azy, fa izay mivoaka ao anatin'ny olona ny mahaloto azy. Inona kay ty mampahaloto ty io? Averiko indray zay le pollution, inona io? Mbola pollution fotsiny lazaiko fa ambarako am'izao. Ny pollution dia ny sampy. Teo sika ndresako hoe mivavaka amin'ny sarivongana. Ny sampy no mahampaloto asika. Inona moa ny atao hoe sampy? Ny sampy dia mahatonga ny hoe ny fanompo sampy. Ny atao hoe sampy dia zay sy hita Andriamanitra satria mitady asambarana asika. Ka raha sy hita ary Andriamanitra alohan'izay asambarana zay dia mamboatra sarin'Andriamanitra. Zay le hoe mivavaka amin'ny sary. Sy mivavaka amin'ny sary sika ary tonga dia azavaiko iny satria nisy fanontaniana napetraka teo. Mamoron'Andriamanitra isika, zay mifanompo sampy zay, manao sarin'Andriamanitra. De iny ny vavana zay ny nataon'ny vahoakan'ny Israely tany Egypte. Ary de zay koa ny ataosika zao, mivavaka amin'ny mondialisation sika, mitady Andriamanitra sandoka isika, mitady asambarana sandoka isika. Dia satria etaeta sika io sy tony ny fosika raha sy ao amin'ny atitsika ao zay asambarana zay, raha sy feno zay asambarana zay. Ary zay no mahatonga ny fialonana, dia mamorona sampy sika. Ka izao ary razandry, sy zay sampy ety ivelany araky voalazan'i Jesoa io, sy zay sampy amboariny tanasika ny loza, fa ny sampy amboariny ty fosika ty, ny fironony fosika ka manjary pollué, ny tontolo sika manontolo ka sy mahita sy mahita fiadanana sika, sy mahita sambarana sika, pollué no ny sampy amboariny. Eno isara moa i Jesoa misy ny manambara amitsika hoe ireto angeny sampy sy mainsy iformatevanareo, sy mainsy anadiovanareo, io le virus. Hitanareo koa rehefa tratry ny virus ny disque dur, de hoy ny technicien miala siny aminao monseigneur, rehefa tratry ny zany moa koa miala siny aminao monseigneur, sy mainsy formatena ny disque dur. De ny tena problème variable ny données rehetrarehetra, ka eo indrindra nefa ny sy mainsy hitandremana. De hoy izy sy ny zavatra ny ivelany miditra ao anatin'ny olona no mahaloto azy, fa izay mivoaka avy ao anatin'ny olona no mahaloto azy. No niala teo amin'ny vahoaka Jesoa ka tonga tany an-trano, de nanontany ny mpianany, satria taitra be ny mpianatra zany tamin'izay hoe ohatra sika zao hoe ahoana zany tena miala siny grave be zany fanazavany Jesoa zany. De hoy mety zay koa ngamba ataonareo hoe to grave zao zavatra ataony monseigneur zao. Dia hoy izy tamin'ny mpianany, ay ianareo koa zany dia kely fahalalana to azy tony ny vahoaka koa, nefa izy mba mampianatra azy reo zany. Sy fantatrareo fa zay avy eo ivelany ka miditra ao anatin'ny olona de sy mahaloto azy. Ny sakafo hoanisika sy mampaloto satria de mihinana an'iny sika, efa misy efa nomboka zay sisy goûté kay, satria sy niditra tao am-pony zany. Fa tanareo sy niditra tao am-pony zany fa ao an-kibony any, ka ariny any akatakonana, any ambadibadika any zany le nilazany zara teo iny. Izay no mahaloto zay no mahadio ny anina rehetrarehetra, madio avy zany sy ny anina rehetrarehetra. Fa izay mivoaka avy amin'ny olona hoy Jesoa no mahaloto ny olona, satria avy ao anaty dia avy amin'ny fon'ny olona no evien'ny sain-drasy. Zay le manimba asika zay. De ny inona io sain-drasy io? Fakambadin'olona, ny fizangazangana, ny
ireo zany ny famonon'olona ny alatra ny fahirana ny asomparana ny afesendrasy ny fisejezona ny fialonana ny vavarasy de marobe zany io ny mahaloto asika raha fitinina zany a le arena fanangonana io zany le asambarana sandoka ary mandoto ny fosika ka ambarany Jesoa ary ny lalana ielana am'izay. Efa lavalava ny risako razandry malala fitiniko am'ty teny anankiray ty ny anatra tiako atao amsika manatena mbola mety misy fotoana ionasika fa sy fantatroko moa ny programa de ty ary enonareo sara lay secret tiako ambara aminareo satria misy zavatra anankiroa teo asambarana sandoka sy asambarana tena izy sy mainsy misy zany safidy atao aizany wala ary sy azonao izy rehetrarehetra sy azonao izy anankiroa impossible fa ny asambarana ny tadiavinao fa sy mainsy asambarana anankiray il peut pas y avoir deux bonheurs sy misy bonheur anankiroa zegny sy mainsy na ny anankiray ny fidinao na ny anankiray ka izay indrindra sy mainsy misy safidy ary zay zany pelerinage zao ary zay le formatage zay le safidy satria rehefa formatevanao izy de olom-baovao le hirana nataosika teo hoe ahazo fiainam-baovao vaovao moako rehefa formate sika rehefa mahazo ny fanahy masina sika olom-baovao amin'ny Kristy ary Kristy n'olona fena nanay natoriny asika zay zavatra zay dia sy mainsy misy safidy zany ary zao pelerinage zao nanaovasika zay safidy zay no fiainam-baovao ka izao ary razandry ty le secret tiako hozaraina amsika ny tanora mahatanora azy dia sy mainsy manana fanantenana razandry ao anareo aza manaiky na oviana oviravirain'olona ny fanantenanao fa oka afototra raha manontolo omenao manontolo am'izay afaka anome asambarana sy mety potika ka sy adisy fanantenananao aza manaiky oviravirain'olona ny fanantenanao fa oka afototranao manontolo am'izay afaka anome asambarana tena izy asambarana sy mety potika sy mety levona izany fanantenanao izany ary tokana no afaka anome an'izany de Kristy satria izy no lalana sy fahamarinana ary fiainana zay mahita ny lalana no sambatra zay mifikitra marina no sambatra zay manana ny fiainana no sambatra. Matetika ataon'ny monseigneur rehefa mampianatra izy dia ny fampandraisana anjara ireo zay agnanaovana ny fampianarana ka tamin'ny tindray mitoraka ity toy ny fataony matetika dia nisy ny fampandraisana anjara tamin'ny alalan'ny fagnotoniana ka izao itandrignesantsika zao ny fagnotoniana napetraka ireo mpizeka tamin'ny GMJ tamin'ny site Masinda André Ambatomaina ary magnarakaraka izay moa ny valy mpagnotoniana izay nentin'ny monseigneur namaly ireo fagnotoniana mampangetaeta ny tanora ireny zay nyary no atolotra atsika amin'izao tapany faharoa izao. Panana sy ny vola io tena mahasambatra io amin'ny fiainana satria na andray andraikitra ianao ohatra hoe anao andray andraikitra amin'ny fiarahamonina anao politika de raha tsy manam-bola ianao de tsy vidin'ny olona mihitsy
raha te hanao zavatra, raha te hanao pelerinage ianao any amin'ny toerana anankiray aty amonjy hevitsy de raha vao tsy nomeny ray aman-dreny volana tsy manam-bola ianao de sarotsarotsa, de mitady vola am'izao koa somary sarotra be. De ny tanora nefa na ny olona manompo ao anatin'ny fiangonana tena miasa tsy de manam-potoana, fa le matetika zava-miseho a le olona manan-katao a mandany fotoana be zany hitadiavam-bola de tsy de afaka miaraka le izy. Ka zao no tena any le ray tena toetra azo atao ve mahay satria tsy afaka miaraka le asambarandreo, tsika azo atao ve tena miaina azy hoe sady manana le areny ianao nefa afaka miaina mahasambatra le tena fo na izara sahirana mametraka am'le fanontaniana. Azoko ny problemanao na de sy nipetraka tsara ny fanontaniana fa tena azoko misy bravo Rasidy a. Serge Adriany Morondava, fanontaniana ty nga mety mitohy am'le fanontaniana teo ihany zany le izy, fa za manokana zany misy hevitra tsy azoko agnatin'le baiboly ndray mandeha de soa ny ray ny farisiana toetra hoe amin'ny resaka ratra zany le izy hoe mneo ny kaisara zay ny kaisara, mneo andriamanitra zay n'andriamanitra. Le hevitra n'le izy zany a tsy de tena mazava amiko de mba tiako zany mba zay monseigneur hoe ianatika ny kristo. Merci Serge. Zaza baka Morondre any diocese Morondre Zaza eka misaotra na mangorona araka ohatran'izay gn'alozy fagnany de manahaka an'izao monseigneur, raha fahita zay fa elofany helo hoe fiangonana mihitsy ny tokatranomaso magnitikitiky any monseigneur satria iainanay tanora henany zao ny sipasipa hany ka fa sary atao somary sarisary valy zao azy nanaovanay azy de ny tokatranomaso moa zany monseigneur hoe navita votononsy karazana fanteo regny manaka zay moa fivolagna azy amy ay any fa tsy manao an'ireny zalahy soan'izay ka somary manao sipasipa nefa fa miharihary valy zao iantrano nefa manzay avao monseigneur mety varaha zay, mety varaha zay ny tokatranomaso tsy maso manzay, ny sipasipa somary miharihary valy antrano manzay, mety varaha zay monseigneur. Zay fanontaniana mety ny manao sipa sa sy mety? Tsy mety monseigneur. Zay ny fanontaniana tianao petraka? Tsy zay fa nazay samy olo misipa somary mandehandeha valy antrano nefa tsy vita fotoana. Efa manao kivadivady zegny? Zay. Nefa mandray communion? Nefa mandray communion. Afin fiangonana amizay ny tanora zay, iaignatsika tanora zay. Ok, merci Zaza. José avao ty diocèse d'Antananarivo. Iza? José. José a. Ny fanontaniana monseigneur dia tantaratra tao anatin'ny fampianarana teo fa katsaka ny fahasambarana daholo tsika ary mipelipelina ny tanora mitady zany fahasambarana zany kanefa am'izao famafona izy satria misisiky satana manolotra fahasambarana isan-karazany. Teo anatin'ny zavatra famafo eo raha betsaka kokoa ny zavatra rasy no zavatra tsara tsy fantatra tsony hoe inona no fahasambarana marina sy diso satria na ny amin'ny fampianarana aza manome ny fahasambarana ratsy. Ohatra fotsiny hoe ny ekonomia zao mampianatra ny olona hitsinjony aterena fa tsy zara vola ho antena taoko zany ahoana ny ahafahana manao discernement indrindra n'ity zavatra mitranga ty hoe ny aina manjery ny film sy ny hira efa mitory any satana daholo. Ie, merci José Antananarivo, merci. Bonaventure diocèse ny Fianarantsoa. Fanontaniana monseigneur, mety hiteraka olana eo amin'ny finoana katolika ve raha ohatra ka ny tanora manambady finoana hafa sotra indrindra? Manambady olo-kafa hafa finoana zany? Ireo zany no dimy voalohany a dia valina zany aloha satria mandeha any tokoa ny fotoana ary ataoko moa fa misy fanontaniana mifampitoy ihany le izy fandrindrana any José sy Rasidy ekeko tokoa ary zay no problème zay
sy problema moa zay fa fomba ny zao tontolo zao zay satana mony tompony fa sy andresy nefa isatana ho isika ny any satana dia mena miraviravy zany hoe gny ty velany manaitra anao a de mahavoasarika anao a de miroboka ao ianao a ka rehefa miroboka ao de anazy de faly izy fa ho an'ny Kristy kosa ny fahendren'Andriamanitra dia sy maintsy misy safidy ho iaho ka rehefa misy safidy a dia sy maintsy misy zany a renoncement zany hoe sy maintsy misy fahafoizana ka rehefa misy fahafoizana de iny marary iny dia izay le raha fitiniko amy teny hoe ady sady dia sy kilalao teny io a ADI SADI DIA ao daholo zany le letra telo ady sady dia ny fiainana fanarahandian'ny Kristy sy tany malemy anorenam-pangady ny finoana razandry tokony ho fantatra asika zay ny asambarana dia sy mainsy sy azy matoritory fotsiny amizao satria efa ao anatin'ny fahotana isika eke sika zay diso zay milaza hoe mandeha ho azy io non miala signy aho fa i Kristy ange io an'losika io nifasika tamin'ny azo fizaliana ary avia manaraka ao izy hoentiny azo fizaliana fa izao kosa nefa i Jesoa ao mivavaka nataosika teo a sy nilaza izy hoe omeo anay an'io ny fizaliana isan'andro fa omeo anay io ny anay isan'andro zany hoe ahafahasika miady sy miroso am'izay tena fiainana feno ka hitondrasika amin'ny asambarana fantaro zay ady sady dia ady zany a mba sy hoisany zay fifakaroany zavatra zay a omeo an'ny Sezara zay an'ny Sezara ho an'ny Andriamanitra zay ho an'Andriamanitra in'io Sezara an'izao tontolo zao Andriamanitra an'izao tontolo zao nefa zao koa fataro sy anesorana azy eto am'izao tontolo zao fa afaka nataony Jesoa zay sy anesorana azy am'izao tontolo zao no ngatahako aminao zany hoe eto anivon'izao tontolo zao isika ary eo anivon'izao tontolo zao sy maintsy mampamiratra ny asambara asika sy azo afenipenina izay ary zay no angatana amitsika tanora katolika aoka tsy homenatra amin'ny finoana isika manana ny asambarana isika aza miafiafy raha zandry a ok ambarao ny asambaranao ady kanefa sy maintsy manana rehefa andeha ady mako sy maintsy manana ny fiadina iza ny any asika sy hoe anao famonon'olona isika sy anao ataky isika fa amindram-pihavanana fitiavana oka ny sara no entina andresena ny rasy zay ny ary masika izay ary zay no nataon'ny Kristy zay am'izao tontolo zao zay manjaka ny herisetra ny asika fitiavana sy anatin'ny korotana fa anatin'ny lamina ho an'izao fanjakan'ny fitapitaka sy ny risoriso ny asika ny marina ny rariny sy ny isiny no ampanjaka isika tahaka nataon'ny Kristy ady zay ary lalana izy roa sika de ao indrindra le fanotaniny Rasidy hoe ahoana nefa mila moyen justement mila fitaovana isika zay le eo anivon'izao tontolo zao sika fa sy anisin'izao tontolo zao mila moyen sika moyen reo zany fa sy tanjona zay zany ny tokony fantatra sika raha zandry aoka tsika hay anavaka ny moyen sy ny tanjona ny karaktera sika ny mahasikasika ny identité kristianina anao zay ny tanjona zay ny tanjona asambarana ny toetranao fa ny moyen ilaina izay raha sy misakafo sika maty ary matotonga nofo ny zanak'Andriamanitra sy maintsy izao tontolo zao koa ovasika ho lanitra vao sy zay le hira ataosika ry tompo Andriamanitra andrinanahary anjarasika raha zandry isika zao zay no mahatonga
ataoko fafanaheninareo amin'ny toerana maro satria za mpikarakara ny sekoly. Anio misy aminareo na hainao an'izay, anio no avy oui, zany hoe asika zay zany mamolavola ny fiainasika, ary arena ny arena raha mamokatra ary mamokatra ho an'ny be sy ny maro. Zany hoe ilaina ny arena fa fitaovana ny arena fa sy tanjony. Raha tanjony izy mipolue mantoto ny fosika, fa raha hoentina ho anasoavana ny be sy ny maro, inona moa ny arena, ny talenta ny ary zay indrindra raha zandry zarao ny talentasika, zarao ny fananasika ary aza mifikitra na ny fotoananao zarao. Zany no mafikambanana masina, zany no anaovasika any amin'ny vomier isan-karazany reny. Manao appel d'offre zany, midira fikambanana, izaranao ny arenanao. De mbola toizako ny appel d'offre taka nataony Jesoa, midira séminaire, midira religieuse, fa raha feny koa any misy ahoana ary ny taranaka. De indrindra ny miditra am'le valiteny faharoa hoe ahoana ary le fanontaniana hoe ahoana momba ny isipy efa zary vady nefa misy mandray communion. Inona ka iny communion raha zany? Ny communion ny fiombonana, zay le asambarana. Ary zay nylazaisika hoe ny fiainasika eto no fiainana any an-danitra. Ary zay nge, zay sy hoe manao publicitaire zany, zay ny masara ny finoansika ary ny masara ny finoana katolika. Satria nasika io fiainasika io ny zary finoana ary finoana zary fiainana. Ary zay ny tena mahakatolika sika, satria tonga nofo ny zanak'Andriamanitra anavitra ny sika sy atoritory sika. Ary zay dikan'izao pelerinage zao fanirahana sika izaran'izay asambarana zay. Asika moa sy nanazava hoe ny madio fo, satria efa heninareo matetika fa mbola misy mety raha mbola miverinety ho azavaisika zay. Fa araky ny lazaiko teo ahoana ary mbola mandray communion. Fataro raha zandry ary andiniasika ny eglizy fianakavian'Andriamanitra, ny conscience sika zany tokony isara sika voalohany indrindra fa sy ny lalàna hoe miombona amin'Andriamanitra ve aho. Inona ny atao hoe miombona? Raha anatina tokatrano, inona midikany hoe tokatrano maso? Asa raha fantatrandreo midikany tokatrano maso? Tokatrano eo imason'ny olona, ka noho izany efa fanambadiana io kanefa sy nahazo ny tsodrano de sy mampiombona zay. Ka izay zany ny tokony fantatra sika, ka anjara sika no mizery ny conscience sika, fa sy andro hoe iranona ny teny hoe ianao neka anatin'ny tokatrano maso ka aza mandray communion. Raha mbola sy tonga ny fotoana misy fiomanana ary manatena aho fa iroso amin'ny mariage sika ary manasa sika aho iroso amin'izany tokatrano kristianina. Ary io no afaran'ny Papa François fandrindra amin'izao fianakaviana zay marary zao fiainam-pianakaviana zay ao anatin'ny fahasaranana zao manasa sika ny Papa fandrindra sika tanora hoe zereo ny tokatrano, aza matahotra miditra amin'ny tokatrano fa fahasoavana io. Ary zay no hitasika amin'ny alalan'ny ohatra apetraky ny Zélie sy Louis Martin. Ana masina, inona ka ny tanjona? Ny tanjona sika ho sambatra. Inona ka ny fahasambarana isika fiombonana amin'Andriamanitra? Inona ny dikany hoe fiombonana amin'Andriamanitra? Fahamasinana. Ary zay nandrasana amin'sika. Araky le lazaiko teo asangano ny tagnany zay sy teo an-danitra any, asangano ny tagnany zay teo an-danitra, samy teo an-danitra zay le fahamasinana zay. Ka amasiny ny tokatranosika, aza manaiky hoviravirainy satana isika. Ary zay nefa nivalisika teo ary nresasika momba ny fanambadiana
ary efa nyvaliko na ny Serge avy any Morondava na ny Bonaventure Fenara. Mety sy voavaly satria kely daholo moa ny fotoana zay mahakatesisy tokony ho alalinina nareo sy tanjona zany zao GMJ Mada 8 zao fa départ vaovao irososika tanora hoe rehefa tonga any amin'ny diocèse sika andalina bebe koa ny finoansika toizasika amin'ny fanontaniana manaraka angamba dia azanosika ireo firma avy amin'ny diocèse Toliara fanontaniako monseigneur ty fanontania teko mba papetrako amin'ny récollection fa mba tiako fampizarana sy tiazako vateny boka monseigneur manokana zany araky ny fampianarany fiangonana de hoe tsy maintsy mivita vateny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mahita ny fanjakany lanitra nefa raha ohatra hoe misy olona iray tsy vita vateny nefa miaina le fahadiovambola le olona moa hoe tsy azo eritreretina hitany fanjakany lanitra raha araky ny fahamarinan'Andriamanitra zany no hitondrana anazy. Misaotra. Misaotra fa ianao ihany angamba de fa mamaly azy fa sy maintsy valiana moa izy araky ny volazana teo efa napetraka anao matetika zay indrindra mba oka le tena fanontaniana tena matotra no apetraka asika satria io zao de valiko deny zao rehefa madio fo ianao sy sika ny isara sy ny eglizy ny misara sy Jesosy aza lazay sy ao amin'ny evanjely fa Andriamanitra ray ary Andriamanitra ray be famindrapo sy mijery izy hoe sy karta sy visa idirana any an-danitra ny karatry ny bate fa ny fonao no ahitanao an'Andriamanitra zany hoe ny fonao diovinao amin'ny Kristy formatevanao amin'ny Kristy zay moa ko le fahadiovanpo zay formaté dans le Christ ka izay ka tonga de valiko satria izy ihany de fa mahafantatra asika rehetrarehetra de mahafantatra hoe ny fosika sy zay vitasika no isaranasika hitasika ho Matio zany 25 fa ny fosika ka mba fanontaniana araky le lazaina teo manampy asika amin'ny fiainana fa rehefa nazahoasika valiny amin'ny satria mitovy any eglize na ny valiteny ataon'ny papa fa mba te hiantahanta are Tatiana avy amin'ny diocèse n'Antsiranana. Ikaty? Tatiana. Mbola tsara. Tamin'ny faha Jesosy Kristy moa monseigneur araiky fo l'église nadioviny ke amin'ny fotoana amintsika zao ty efa karaha fambolena fleur ny famojorana l'église ke zegny matetiky mampisarabazana zay tanora zao ty amin'ny fahasamihafa amin'ny finoana mba misy possibilité ve ampivondrona zay jiaby atonga izy araiky karaha le nataony rangamboalohany sa efa tsy hoisy mihitsy mandra-pahavian'le Jesosy Kristy mipody amintsika eto ndraiky. Ok, merci. Roger boka amin'ny diocèse ny Toliara. Ny fanontaniako zany dia manahaka an'izao. Monseigneur zany nilaza teo hoe tokana ny fahasambarana. De tseritseriky am'izay zany aho sady tsy mazava no tsy azoko hoe maromaro fahasambarana volagny Jesosy agny reo hoe sambatra ny madio fo, sambatra ny malemy fanahy, sambatra ny izao. De izao zany na hoe fintiny valo fahasambarana zay volagnintsika hoe valo de izay no hiaigna azy sa mangalaky raiky manahaka an'ity tegna isan-tao sambatra ny madio fo fa hahita an'Andriamanitra izy. Azafady fa zao zany tena tsy merci Roger. Olivier avy amin'ny diocèse Antananarivo. Fanontaniana kely ihany mikasika an'le resaka fanantenana teo. Raha ohatra zao anao zavatra de matetika misarasara zany hoe raha manao an'ity de manantena fa azo an'izao nefa zao vokadratriny, raha manao an'ity de zao ny vokatsarany sy ny vokatsaratriny. De ina zany natao manoloana fisalasalana amin'ny eo amin'ny fanantenana.
Sotra betsaka monseigneur. Nicole avy any amin'ny diocèse n'Antananarivo. Ny fanontaniako monseigneur momba ny kofesy satria sarobidy ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra. Atao hoe mbany kely angamba ny micro zay. Momba kofesy ny fanontaniako araky ny fampianarana rehefa mikofesy tsika dia manao asa fivalozana vavaka ao aorianan'le kofesy tenenin'ny mpirehetra. Misy nefa mpirehetra sasany tsy manao an'izay. Dia eo zany fanontaniako hoe le olona ve zany maminany hoe inona no tokony ataony. Azoko Nicole, merci mba fariparana sika koa ngamba ireo roa ireo ngamba ny sisa tonga de ho taperina sa taperina satria anao lamesa sika Filisisy avy amin'ny diocèse Mahajanga. Iza Filisisy? Ia. Aminay ihany moa monseigneur pilo silamo zany tena maro, comorien reo tena maro aminay ihany. De tsy haiko reo zany, tsy haiko manaingy indrindrandrindra variana amin'ireny satria tsy haiko lehilahy katolika tsisy mikôty andreo. Fa reo comorien reo tena maro de variana amin'iny. Tena fitiavana no anambadiany, sasany tena tsindriko makasika an'le fitiavana. Tena fitiavana no anambadiany an'io ary misy tena miteraka amin'io. Tanora vavy vita sakrameta hatrany amin'ny confirmation. Ka fanontaniako zany monseigneur eto de hoe ao anatin'ny fanitsakitsahana sakrameta zay niraisiny tao amin'ny finoana katolika ve ny anambadianany an'io lehilahy finoana musulman io ka niterahany tamin'io satria fitiavana no nanambadiany anazy. Sotra tompoko problème lehibe aminay any izy monseigneur. Merci Virgis. Ludovic avy any amin'ny diocèse-ny Toliara. Fanontaniako monseigneur de mahakasika ny nanana cardinaltsika teo cardinaltsika Gaetano Zafinatandra. De efa maty rehefa izy taona maromaro zay de hatram'izao izy nefa mbola tsy mahazo tsika. De misy antony ve zavatra zay, ino no antony mahatonga an'izay mbola tsy misy hatram'izao? Sotra toko. Samitsika angamba ny fanontaniana satria fa mila récrétion kely sika rehefa miraika amin'ny folo azy raha vita ny valiteny ary eto zay vo masiaro fa mifanaraka ny fanontaniany Bonaventure ao Bonaventure sy Fulgis sy zay momba ny fanambadiana hafa finoana de nany Fulgis moa de nasongadony hoe satria zay ny problème amin'zareo any Mazanga ary ataoko fifamifaritra maro hoe ahoana ny manambady silamo. Ny fanambadiana sy sika olombelona no namorona ny fanambadiana no arian'Andriamanitra ohatran'le lazaiko hoe ho sambatra sika de no ariny ihany koa ny fanambadiana ary lalana makany amin'ny asambarana ny fanambadiana ary matoa tonga olombelona namonjy asika Andriamanitra de nandefa ny zanany tao anatin'ny fianakaviana masina dia ny fanambadiany masiny Maria sy masindahy Josefa. Ka noho izany no arian'Andriamanitra ny fanambadiana ary na ny ndraza asika aza de mahafantatra an'izany ny anambadiako namana ny namana iterahana ary iterahana ho farasy dimy. Hitasika fa io ny famitinana ny fampianarana Eva zay, ny anambadiako namana iterahana ary iterahana ho farasy dimy. Dia efa ho daholo ny école des parents koa am'izay. Ka ahoana ary ny fanambadiana hafa finoana za zany tsy mijery hoe silamo na ohatran'izany eo indrindra raha zandry no sy maintsy hoe tsy mahazo manambady satria efa noarina ho anatin'ny fanambadiana ary marina ny volazany Fulgis teo hoe ao anatin'ny fitiavana kosa nefa nanorenana an'izay. Fa raha fitiavana marina izy hitanareo raha nareo ary miresaka momba ny sipa teo sika mifampizaha toetra zany
ilaina ny fiansay fa rehefa tonga kosa ny fanambadiana mizery fiainana fa sy mifampizaha toetra. Hitanareo rehefa mamonjy mariazy anareo anareo zany raha mbola mifampisipfa de mifampizery, fa rehefa misy mariazy kosa manatrika ny mpivady zany hoe aloha eto manomboka eto départ zay, ary zay le mahatonga ny hoe manao inona moa mianteregny célibat satria efa hafa ny fiainana. De ohatran'izay koa anaovana ny la retraite sy ka noho izany voalohany zany sy maintsy misy fiomanana fa tsy ataoko sendrasendra izany fanambadiana izany. Inona no atao ary inona sy maintsy rana midiny ka eto moa lavalava ny fanavazavana an'izay sy afaka manome an'izay fa araky le lazaiko teo tokony tohizana. Sy maintsy misy fiomanana zany ny fanambadiana, nanambady katolika ianao, nanambady protestant ianao, nanambady silamo anao sy maintsy omanana eo anivon'ny eglizy ary mety misy olana satria ny anankiray mety sy anaraka an'izay fa ifampidiniana izy ary alohan'ny irosona ny tena fanambadiana ny mariazy ary ataoko fa raha tia na de ny silamo zany de profony zany nge misy manaiky anao mariazy ny fitiavana mahafoy ary afahana manorina, ny fitiavana ihany no afahana manorina fiainana, ka ny fanambadiana fanorenana fiainana, ka ny fitiavana zany no izerenareo azy voalohany indrindra. Sy afaka anitatra zavatra maro moa aho fa manahirana io le lazaiko teo hoe ao anatin'ny fitiavana ny asambarana, de zay le mahatonga nireresaka teo hoe Jesoa ngeka nanao asambarana valo, enareo koa zany fa nitoryteniny monseigneur maro fa tsy valo fa sivy, de raha mijereny masondalo io ka nareo de dimy. Ny anton'izay tokanao iaho ny asambarana fa fisehoany zay. Hitanareo zao le voninkazo eny asa de misy ny voninkazo sara ary arakaraky ny mahasara ny voninkazo ny sy maintsy kolokoloana azy. De misy zany asambarana tena sy maintsy kolokoloana satria ny mahanao anao manontolo zay le toetra hoe mahantra-panay, fa asambarana iray io de Kristy ny sambatra. Zay le lazaiko tamin'ny farany hoe tadiavo ny arena tena izy. Raha mahita ny Kristy ianao mahazo ny asambarana rehetrarehetra satria efa feno ianao, fa aveo moa nambarany Kristy araky ny toetra sika sirairay avy zay asambarany zay ao amin'ny Kristy zay. De eto moa ao sy afa misy bola fampianarana maro ampiso sy rapia sy afaka apiso nefa sy afaka olazaiko eto daholo ny fampianarana rehetra ny fotoana mandeha satria misy fanontaniana zao ato hoe tanora voanso amin'ny fahadiovam-po satria ny fahadiovam-po io nge azo ampiarina amin'ny asambarana valo rehetrarehetra sy ny fahasivy. Fomba hitan'ny tanora an'Andriamanitra mba ho sambatra izy zay ny andro fahatelo. Ka noho izany ohatran'ny tantarany mialasiny ao amin'ny RDB tantara mitohy ka mbola hitohizasika zany amin'ny fotoana manaraka. Misy première saison, de deuxième saison, de troisième saison, de oui quatrième saison de hitasika amin'ny manaraka zany ny saison 2, izy amin'ny saison 3, saison 4 dia tantara mitohy ka manantena mbola ho isy fotoana hidirasika lalindalina kokoa momba an'izay. De ahoana ny momba ny eglizy maro, ny eglizy maro izy le lazaiko teo ny fosika ny manahirana ary fantatra ny Jesosy zany nanao vavaka izy, fantatra ny toetra sika olombelona sy mba io koa razandry sy mba mpanao kobaka ambava i Jesosy sy mba manao kobaka tena lazay misy ny marina, fantatra ny toetra sika ny vavaka izy mba iombona sika mahaditra sika olombelona. Na de mivavaka mafy be azy izy de mbola problème zay. Ka noho izany razandry sara hitohizasika ny vavaka mba ho era ihany ane izy rehetra ary ao anatin'ny fiombonana ao amin'ny Kristy ny azahoana sambarana ary ditasika fa rehefa misarasaraka sika de mikorotana ny fiainasika olombelona sy azo terena nefa satria sarobidy amin'Andriamanitra koa ny fahafahasika.
ny tena zavatra ilaina zany, ary zay no angatasika ry kristianina zandry malala. Andro fibebana koa ny pelerinage, sy ho tanteraka zany ny fiombona. Hitanareo na asika samby asika io nany amin'ny sity any azy, any amin'ny centre d'accueil any a, mbola misy miady nangalarin'ny rano peratrako ny koa ny aza ny poketrako teto le fialonany io. Raha ty afantatra nareo a, le 3 fléau ny tena aretina mikika asika ka manimba ny fosika de zavatra anankitelo. Raha resika io zay le ady zay, dia miroso zay le dia zay, reto zay zavatra telo manimba asika. Ary mandainga raha na de mompera izy, na de papa izy, na de iza izy a, raha bola sy olo-masina, raha bola amity tany ty, de io no mikika asika, makiky ny fosika satria mpanota isika. Fialonana raha resinao io a, bravo. Fitiavatena, mangatany sitloko ty moa nareo, azafady ananty. Fitiavatena, fialonana, fitiavatena, ary ty koa ny aretina tena mandoza. Ary io no amin'ny mpanao politika ka sy madio misy ny politika, ary manomba asika tanora koa azy ny ena maso sy samy lazany marina fa afenifenina amboamboarina ny marina. De rehefa amboamboarina ny marina simba zay mahatonga ny Jesoa iaho teo hoe simba manao kobaka ambava Jesoa satria tokana ny asambarana de izy, ary amin'ny alalany sy miaraka aminy ary ao aminy no aza hosika ny asambarana. Hitanareo, ary zay no mahatonga ny Eukaristia loharano sy fototra ny fiainasika kristiana. Ao na ny vozasika ny asambarana tena izy, raha ianasika ny Eukaristia, raha fiaina ny Eukaristika sy ny fete fosiny zany raha fiaina ny Eukaristika ny fiainan'ny kristianina dia miroso amin'ny asambarana isika. Ady sady dia ary de hitasika amin'ny Eukaristia izay, ary izay no mahatonga asika ary satria mpanota isika de mila ny kofesy. De ahoana ny asa fivalozana, ilaina ve sa sy ilaina? Ny tena marina dia isika mibebaka ka miankina amin'ny pretra moa izay matoky asika mpanota Andriamanitra, matoky asika lay pretra zay misolo tenan'Andriamanitra hoe anavao ny fiainana. Sy le asa fivalozana zany ny sarobidy fa isika iova fo. Azafady masiaro zavatra hafa amin'ny tenen'izay. Isika iova fo, iova fiainana fa sy lay asa. Ary de fantatra asika fa misy asa hira mikasika an'izay, sy ny asa no saraina asika araky ny lazaisika teo fa ny fosika azosika atao zany ny manatanteraka asa anampy asika iova fo, iova fiainana, ary de azo ny asambarana ao amin'ny Kristy. Ahoana ny momba ny kardinala sy hoe voasazy asika zay, ohatra ho azoazoko am'izay moa ko le fanontaniana karaha voasazy asika. Non, sy sazy io ary sy droit koa io, fa ny papa ray masina ny mahita ny fotoana anendrena an'izay safidy ny manokana io ary dia hitan'izay mahasoa asika fa ny tena zava-dehibe dia ny fananana eveka afaka hitarika asika anaram-boninahitra ny kardinaly fa sy hoe ny adidin'ny kardinaly moa ny mifidin'ny papa, ny manolosainan'ny papa sy ny sisa sarobidy zay, fa amin'ny fiainan'ny eglizy dia ny fananana eveka hitarika ny ondriny ivelona n'izay finoana zay eo anivon'ny fiainana andavanandro, mba ho finoana velona ho eglizy velona eo anivon'ny fiarahamonina isika. Ka hitan'ny papa zay mahatonga an'izay fa sy hoe voasazy isika na hoe sanatriny zany sy mendrika, fa sady sy droit sika koa zay
fa ny droit sika kosa maha eglizy asika dia anana ny eveka. De izay indrindra mba iza raiko aminareo satria laza hoe mivavao ahy a dia za tany farafangana teo a de mba maniry zahay any farafangana mivavao anay a mba hanana eveka izahay any farafangana satria za ny tany a de voatendry ny papa hitanareo fanendrena ny asika finoana no entisika mizery sy voninahitra io fa fanimpona ny maha kristianina sika ny batemisika de zay le nylazaisika teo hoe ireo manambady ve ahoana ny manambady hafa finoana ve mivadika amy sakramenta ny sisy mivadika io fa mizoro ny tadiavina ka miainany zay finoana izay ka ao anatin'ny finoana no angatasika an'ireo fahasoavana ka le fahasoavana de niombona sika bebe koa amin'Andriamanitra. Azantsika eo rakizy malala raha zandry isany izao fampianarana zao misaotra anareo pretra, misaotra atsika nanomana an'izao fotoana izao misaotra asika rehetrarehetra, misaotra anareo masera amin'ny fanetana nataonareo rehetrarehetra miaraka amin'reto tanora reto araka ny lazaisika teo manome rendez-vous ndray zany sika aiza ary rahovina amivina ny rendez-vous sika ato ihany mbola vonina ve rapiso ok faranasika merci ia misaotranao monseigneur tamin'ny fampianarana zay nataonao teto hafaliana sy hery lehibe ho anay ary dia hita taratra eny amin'ny tarehiny tsirairay eny zay hafaliana izay fa dia nizara hafaliana sy nizara fankatiavana tokoa ianao dia makasitraka anao. Merci zay no katesisme nataosika ary niombonasika teto ary ny faratampony amin'ny katesisme de ny eukaristia ohatran'ny masony monseigneur io ka zay kely ananany no ahiratrany ka dia misaotra anareo amin'izay mifankasitrana tena izy dia ny fiombonasika ao amin'ny Kristy mivavao ahy tapitreto ny fandarana atsika amin'ny ty andro niany ity ke mamery ny fisaoragna ho anao zay naharitry ny tandrigny izy igny hatramin'ny farany ampatsiahivigny fa igny ny fampianarany monseigneur Benjamin Marc Ramarson na katesisme nataony tamin'ny alakamisy 17 septembre 2024 katesisme nataony tao amin'ny site Masinda André Ambatomena mankasitrika anao naharitra ny tandrigny izy igny hatramin'ny farany ary mampanantegna anao ihany koa amin'ny fandaharagna magnaraka hitavandranao tsy saraka amin'ny fandaharagna atsika. Misaotra tompoko. Oy monseigneur Benjamin Marc hoe manomboka iny any ny ho avy fa tsy amaregny anio ny ho avy fa sy rampiso raha rena tokoa izy izegny ny afatra ny any ny ho avy fa tsy amaregny tadidinareo zay anio ny ho avy fa sy rampiso otra fa hafa nareo mihaino anazy angamba anio ny ho avy fa sy rampiso azavaiko sara ny anio zany hoe arena ny anio sara ny anio sara ny ho avy resadresaka iaranao amin'ny monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio Fagniry arakaraky ny anionao zany ny androany no mahatsara ny rampiso manomboka iny any no ho avy fa tsy amaregny ka noho izany tandremy sara ny anio fa ny anio no ho avy fa tsy rampiso zegny ny afatra. Qui est comme toi, ô Éternel, qui d'autre que toi?